Mirahalahy vitsivitsy samy efa antitra moa zany no miresaka, de resaky ny samy lehilahy ihany. Tanora tsoko fotsiny hoe raha. Lazondazona zao ny zavatra nisy olo ara imbozy ho isy fantatrao ve fa ny lalàna ange de zao e, ny fahefana mpanatanteraka no hany mandidy manapaka ny amin'ny fitrandrahana ny ankapobeny zay hoy izy e. Jereo ange ny lalam-panorenana ohatra misy an'izay tokoa, tena moa efa taona maro io izy, na inona finiavany any amin'ny kaominina, ny any amin'ny faritra, région marobe efa teny frantsay inona finiavan'ny ministera izy, tsy maintsy miverina io any amin'ny fahefana mpanatanteraka zay isian'ny présidence sy ny primature ireny hoe izy efa baiko any ministre ny fitrandrahana. Anniversaire ny ihany aloha androany e, bozy manao koko kely e, i Rado Romeo, arabaina Romeo, arabaina lesy. Lava dia tena omba sy Andriamanitra. Rado micro. Rado micro. Ah, izy indray tsy tezitra. Ah, izy tena zoko milay be. Arabaina se, arabaina e. Arabaina Rado a. Arabaina se e. Tratrarany ela ho aka. Veloma mandrapafaty e, tony e. Zany ela velona. Ah, manotsy le tendreny bozy satria lasa mba hain'ny olona fotsiny hoe rehefa tsy mahay lalàna. Mampalahelo. Mahay lalàna kosa na indray tokony mba hijoro tsara mihitsy hoe mba hazavana araka ny teny hoe teny tsotra mihitsy fa tsy atao teknika. Ny zavatra anankiray tena namporisika anahy nianatra lalàna, za tsy nianatra lalàna ohatran'ny teny aminareo Godara, fa misy ihany ny hoe fianarana lalàna amin'ny ankapobeny a. Ihany ianareo. Misy introduction à l'étude du droit angamba zay ny ianareo. Mazava ho azy tsy maintsy reny a, dia niainga tamin'le ohatran'ny misy le miseho mahay lalàna loatra, dia nanjary lasa mamoriporina manindrinindry zany, dia nanjary tapa-kevitra tampoka hoe fa ty zavatra ty azo ianarana, eno ohatran'ny dokako azo ianarana, ohatran'ny doka. Misy le miseho mahay lalàna loatra, dia nanjary lasa mamoriporina manindrinindry. Vaovao be! Rio dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a: Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Tavoahangy vera 50 Gino! Amiko, Orimbatoko, simenitra Orimbato, safidy tsara ho an'ny fanorenana. Simenitra Orimbato, kalitao tsy manam-paharoa, ahavitana asa tsara endrika, maharitra sady mateza. Guys, sady mirehareha manjifa vita malagasy. Simenitra Orimbato, hitanao eny amin'ny mpaninjara akaiky anao indrindra. Holcim, manorina maharitra. Na teo aza ny valan'aretina Covid-19 izay nisedrana fahasahiranana maro, misy anefa ireo olona izay nanana fiahiana ara-pahasalamana ka nahazo tombony satria nisy nandray an-tanana ny ampahany tamin'ny fandaniana nataony. Ao anatin'izany ireo mpikambana ao Mutuelle de Santé Aria, izay tolotra ara-tsosialy ao anivon'ny OTIV Tana SMEC, mandray an-tanana ny ampahany betsaka amin'ny saram-pitsaboana sy ny ankohonana. Fa ahoana koa ty le ty e? Tsena Hey! Allô? Dorko. Teo mama. Vahaolana. Ino ty? Fidio ny tsara indrindra. Lamina mamiratra, maranitra aok'izany, mikorisa tsara, azo ampiasaina amin'ny zavatra maro. Lamina amin'ilay kalitao avo lenta. Dorko, mpanjaka amin'ny faharanitana. Dorko, hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Koba Aina, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Koba Aina, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Hilamina tanteraka ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Baobab Bank Madagascar. Ny fitaovan'ny mpianatra, ny frais d'inscription, ny écolage sy izay mety ho fandaniana rehetra. Ary mbola maimaimpoana ihany koa ny assurance mandritry ny taom-pianarana. Manatona ny masoivoho Baobab Bank fa hanampy anao izahay amin'ny fiatrehana ny fidiran'ny mpianatra amin'ny alalan'ny fampindramam-bola manomboka amin'ny 200 ariary. Ny crédit scolaire Baobab Bank Madagascar natao hanampiana ny ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Corès vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Corès, crée ton monde. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Eh! Ianao io mba fetsifetsy. Fihenam-bidy na remise latsaky ny 60% be izao amin'ny zanabola natolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy sitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza mialana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny 032 32 033 15 na manatona masoivoho na alefaso amin'ny Facebook Messenger ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao. Zaho dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Accès Banque, tsotra ery. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Ie, kopatana aloha ho an-dry Fano e, ry Dolly e, ry iza daholo le miheno antsika le mangataka kopatana lava reny, ry Bany Akama sy ry Raimbozy. Kopatanana faux be mihitsy fa misy tsy fantatray le anarana, misy tsy tadidy le anarana moa tsy fantatra. Ka na fantatra koa aza ange ny anarany, tsy ary ho voatanisako daholo ry Ry Fano, dadabe Rabe isan'ny niaraka Arsan e. tamiko tamin'ny Miandro farany Antsofinondry e. Eh, tsy ary ho voatanisa anarana nareo fa dia mankasitraka anareo manongila-tsofina amin'ny fandaharana e. Afaka miditra amin'izay ny mpiantso a. Ahoana le laharam-pinday efa voatanisa teo? Aza taitaitra ka, Ie, aza voatanisa taitaitra, teo ka. voatanisa teo le laharam-pinday. Eh, Zay. Eny antsefatsefany eny isika afaka miteny ambara-pahatonga izay olona hein. Ahoana Miditra. Bandy Akama le zavatra saika ho avy? Isaorako ihany aloha Bandy Akama Mirado amin'ny fizarana vaovao rehetra mahakasika ny Béninois zany fa dia omaly zareo niakatra kianja voalohany tany Cotonou tany zany araka ny fampitam-baovao moa iny zany tao amin'ilay hoe stade de l'amitié tao Cotonou a. Raha ny fampitam-baovao zany a dia isan'ny mpilalao fantatra fa tsy afaka hilalao i Jodel Dossou le milalao amin'ny Clermont Foot iny a. Dia i Ceci Dalmeda izay ao amin'ny Valenciennes dia fantatra fa Ohatran'ny anarana tsy ho avy vehivavy daholo. izany, eh. I Verdon le fantako, le teneniko hoe i Verdon mba fantako ao a, le milalao any amin'ny Ludogorets tsy ho avy ihany koa ao amin-dry zareo Béninois. Dia nisy bandy anankiroa testé na hoe fantatra fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus any amin'ny ekipan'ny Béninois. Dia Miarahaba anareo e. Salama papa. Ny vaovaonao zao. Manao ahoana daholo tsika ao e? Salama tsara Salama papa tsara, Laura. salama tsara, Eh. papa. Ah, salama tsara ra papa ndry Gojara. Ie. Bodara hoa. Ie, ra Gozy, Bandiakama. Bandiakama, i Antsa. Ah, nareo tamin'ny Gozy teo manko tamin'ny hoe fanatrana ny Tompolahy Gaston. Ah, lasa izy. Ka izy a, azo atao hoe fianakaviana satria sosahako ny rahalahiny. Ay. Ka le rahalahy zay manko efa maty. Mamangy ny fahoriana ry papa. Dia mahereza. Ya, fa tena misaotra betsaka moa fa omaly teo manko nifanena tamin-dry zareo le zanaka anabavy dia efa niresaka izy. Fa le toerana io zao no tsy azo sary. Ah, eny Tsara levenana Ambohibao. Ambohibao Antehiroka, eo akaikin'ny fiangonan'ny FJKM eo ny lalana. Ah, zao ny soratra eto. Nofiny Diala ao amin'ny Maison Funéraire Tsara Levenana Ambohibao Antehiroka ny zoma 3 septambra amin'ny 9 ora maraina ho entina hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny FJKM Ambatolampy an-tampon-tanàna alohan'ny hanafenana azy ao amin'ny fasan-drazany ao Ambatolampy ambony atsinanana. Tsy maintsy asiana any Ambatolampy manko izy. Ambatolampy. Zay raha fa le hira tena tsaroako tsara nataon'i Goty le hoe Minia o. Anadino. Minia o anadino. Anadino anao. Anadino anao tokoa. Misaotra papa. Misaotra niantso e. Veloma e. Ambeta avy amin'ny Nini iny koa ve zany nalainy nangalany ny anaran'ny zanany hoe Nini? Nini misy hoe Nini aho ny anadino. Misy hoe Herinirina Ay, mihitsy ny Herinirina. anarany. Nini aho anadino. Ya. Dia eny antsefatsefany hoy isika. Nini fa tsy Nini akory ny. Ny zavatra tokony marihina koa amin'le fakana mpahay-lalàna ange ka henjana ny sarany. Ie. Ie. Tena marina izany. Tsy maintsy misy sarany kosa aloha le izy e. Manery aty, eny tsy maintsy. Fa manery antsika izay hoe mba mahaiza koa ange ny lalàna. Tsy hoe ianao hilahatra amin'izy efa mpandalina fa mba mahalala ny ankapobeny ianao ny ohatra ny lalàna fananantany hoy aho ohatra ny raisina. Eo olana be dia be raha vao tsy mahalala ianao. Ny lalàna momba ny fifamoivoizana aza moa ahazoana an'ireny lazaina fa hoe permis de conduire ireny. Eh dia na fantatr'izao aza dia dikaina ilay izy. Mifanena ianao ohatra. Tsy mahalala mihitsy koa nefa. Ianao no voabahana eo alohanao dia ianao indray no mbola samy misososo nefa ny ery malalaka dia alefanao andeha. Tsy mety ireny. Allô. Arahaba Neny. Salama aby. Salama tompoko. Io. Tsy henoko tsara le voalazan'i Papa Laura teo le misy hoe fahoriana. I Lasy Gaston Andrianony teo amin'ny faha-85 taonany. Ah. Amin'ny hira fantatsika ireny no mampalaza azy. Eny ary e. Mirary fiononana feno ny fianakaviany izany izahay. Eny tompoko. Misaotra mama. Misaotra mama. Dia misaotra tompoko. Dia mba manana ny voalazan'ny Rainibozy teo momba ny éducation civique teo. Izay tena mahasoa antsika Malagasy tokoa io fampianarana io an. Misaotra Rainibozy, misaotra tompoko. Dia resaka fandriampahalemana eto Madagasikara. Hita sy re tamin'ny haino aman-jery samihafa ny fitarainan'ny olom-pirenena malagasy amin'ny fandriampahalemana any aminy. Koa manaitra ny tompon'andraikitra amin'izany tompoko fa dia mijaly ny vahoaka. Koa dia. Ny fisondrotry ny vidin-javatra indray. Tena mampiteny moana. Henjana mihitsy ry mama. Fa dia misondrotra matetika, tena misondrotra matetika. Ny kahie Koa manaitra ny tompon'andraikitra amin'izany tompoko. Mama, efa nandray fepetra ny ministeran'ny varotra araka ny filazany tamin'ny herinandro. Tena tsara mihitsy izay fa vao maika koa anie ilay olona araka ny nandraisany fepetra vao maika manararaotra. Izay indrindra. Fa tokony arahana maso akaiky mihitsy fa tena mampijaly ny vahoaka io. Ny filoham-pirenena efa miezaka manao izay tsy manao izay maha-pety ny vahoaka, ny hafa manararaotra tsy hay intsony e. Izay fa dia isaorana daholo ny zava-drehetra. Koa dia. Fa tsika samy Malagasy ihany tsy tokony hifanao ohatran'izany fa tokony hifanohatoa tsy ho lavo tsika samy Malagasy. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Misaotra e! Mankasitraka Neny o tanteraka tokoa ny izany. Lasa resabe lesy zalahy ty fantatro daholo nareo rehetra rehetra io sy ny tena ho hitantsika eo a. Zao zao le bandy manao compte fake ato amin'ny FB ato koa fantako koa reny. Ah ny anah nge fantako daholo reny fa hodiako mitapy e. Allô? Salama. Maman ihany e. Mama. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka. Ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny Malagasy rehetra tsy salama tsy ankanavaka io n'aiza n'aiza misy azy. Dia ho sitrana daholo ny Malagasy rehetra tsy salama. Misaotra mama. Dia trano atsimo sy avara, trano atsimo sy avaratra isika Malagasy a, dia tsy malemy kialofana. Dia andao ray iny e, andao hifankatia e. Fa avelao any izany ady an-trano sy ady politika. Ady an-trano sy ny karazan-drany tsy mety izany. Tsy mifankahalala izany. Fa izao samy Malagasy isika, dia isika samy Malagasy ihany no mahay miray hina, miray mifankatia hampisondrotra an'ity firenentsika ity. Misaotra tompoko. Misaotra e. Na ny tsy salama ara-batana, na ny tsy salama ara-tsaina, na ny tsy salama ara-po, ara-bola koa, na ny tsy salama ara-bola. Raha ny tokony ho izy a, androany hariva no tonga eto Madagasikara ny ekipam-pirenen'i Beninois. Fa rahampitso hariva izy amin'ny 7 izy vao mahazo miditra eo Mahamasina, mitsapakianja izany. Raha ny tokony Aiza zalahy mipetraka ao? Ah, tsy ino izao no tsy fantatro satria zalahy ihany no mahalala Malalaka angao amin'ny lisany. Aleo alefa any Ankazobe any zalahy. Ao 67 amin'ny iray Zalahy ihany nefa mahita ny hotely ipetrahany, mety mino aho fa tsy lavitra loatra e. Alefa Mety. Shintoza rangahy, Ah, miray boso hono. Eh, aza Ataovy miady eny vintana amin'ny embouteillage état eny. fédé- aza miady vintana amin'ny état fédéral n'Ambohidratrimo a. Eny a, feno hotely manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Hotely misy Y sa hotely tsisy Y? Ah, aleo le tsisy Aleo le tsisy Y. Hotely izy mantsy raha hoe. Hotely izy amin'izay mampirevy. Fa nareo mbola afaka miditra mivantana foana a. Nareo mbola afaka miantso. Sur le numéro Godard. 033 65 00966 na ny 32 32 05 266 ary ny 34 30 87 966. Avereno indray mandeha fa haingana be loatra ianao. Hay, 033 65 00 966 032 32 05 266 na ny 34 30 87 966. Le teny omaly le hoe anton'le hoe alao tsy ho elingelenina ny cas fa tsy midika hoe le caf manao inspection le mijery ny aza elingelenina fa itsika le hoe sao de alaim-panahy mbola ho avy any Mahamasina de hilahadahatra eo Mahamasina hitady an'le tapakilan'ny fanokanana ary eny no iangaviana ny angavy an-tanan-droa aza makeny aloha. Aleo tsy ho eny intsony e, sady le izy tsy fantatro na mbola misy na tsy misy a. E, ny teny mazava hoe tsy fantatro aho na mbola misy na tsy misy a. Zahay fa tsisy Ein, miteny fa tsy hoe. miteny hoe tsy misy intsony na hoe mbola misy, fa amin'ity androany ity aza mihelingelina eny Mahamasina eny mihitsy aloha fa aleo ny caf hanao ny asany eny a, hijery an'io kianja io a, hanomezany ny homologation. Tsisy vola very zany ka maimaimpoana ange ny karatra efa azo ao io. Zay le izy e, aleo mba zay marina zay tenin'i dadatoa Rainibozo zay fa tsy. Dadatoa zay miteny zay a. Dadatoa zay a. Mifankahita tsika a. Karatra maimaimpoana iny. Koa aza dia atao mampimenomenona. Koa tany koa ry zareo any Moramanga any Raibozo sy Bandy angamba mihaino antsika tsy tapaka mihitsy hono ry Johnny any Moramanga any sy ny fianakaviana rehetra mihitsy. Ô ry Daday ao Moramanga mihaino nareo. Mihaino lisany ry Johnny sy ry Daday a. Amin'ny sabotsy fiveziaka any Anerindrano. Salama e! Ah, zao a. Ô ry bandy a, akama. Ah! Diso ianao teo e. Amin'inona io? Tsy hoe 1150 le olona io tokony hijery an'ilay baolina. 1500. Ah, zay. 1500. Ie. Fotsiny. 1500. Tena marina mihitsy iny ka, fa efa lasa ilay izy dia tsy miverina intsony. 1500 ihany no nangatahan'ny federasiona hoe hahazo hijery baolina eo Mahamasina dia zay moa zany le, za tsy te hiverina be am'le izy tsony fa mampa Ary le olona tena nravitafotoana kely ianao tena hita Eh, e. io io mantsy Mila mihaino tsara. Nisy talehako taloha zay, tale famoahan'ny niara-niasa tamiko taloha zay a, tena strict tamin'ny io mantsy anah satria za tena isan'ny sahirana mitonona an'io isa io e, aleo dia tsoriko ny marina e, sahirana ahako mitonona isa amin'ny teny malagasy zany a, sahirana be aho indraindray miteny etsy ahako lasa alina, alina lasa etsy a. Kosa etsy olom-pirenena frantsay. Ah, marina izany Rainibozy a, tsy ho vazaha oviana mihitsy. Sasa zao efa tenenina mihitsy hoe liter Vandrossy mbola liter Vasakosy ihany no tenenina. Dia farany ozy mihitsy mantsy anah rehefa tena kofona tanteraka amin'ny manaraka tonga dia teneno hoe 1500 ny olona mahazo miditra ao Mahamasina. Tsy maninona. 1500 spectateurs fa aza mamadika be fa lasa sahirana be ozy. Za manao hoe beton de mihezana lahy. Fa iny e fantatra ange fa beton e. Fa ny ahy ve mba voahatsako alohan'ny nen'ny frantsay, ianarako ny feo an'lah. Zay mihitsy ilay feo an'lah niresaka tamiko hoe. Béton izy io Rainibozy fa tsy béton. Za Izy natao lahilahy Rainibozy. Frantsay. Ampianariny lahy teny frantsay fa ialahy zao no ampianariko fa zany koa no ataon'ny lahy resaka amiko. Fa le teny frantsay e. Teny gasy ndaza tsy hain'ny lahy. Le teny frantsay koa indraindray ohatra misy ohatran'ny hafahafa izany zareo le ohatran'ny hoe masculin féminin. Ohatra hoe manao ohatra le foie izao dia misy e hono le foie fa la foi indray izy tsisy e indray hono. FOI fotsiny indray le la foi. Le FOIS aza mbola eo. Mbola eo. FOIE? FOIS. FES, Il y a la foi, foi et foi. Le foie, la foi. Fa ninaninona tany raha mibozy ty Hafahafa ihany nareo frantsay. Somary kely misotro gino ary izy Ah, mbola misy manao vacances avy eo amin'izao e. Ah, amin'izao fotoana izao mbola betsaka ny mpanao vacances ary indrindra ho an'ny tonga eto Antananarivo amin'izao an dia betsaka ny mpanao vacances tonga eto Antananarivo mazava ho azy. Ny fi mbola tsy miditra anie ny ankizy e. Mbola amin'ny Mbola vitsy angamba miditra. Amin'ny herinandro anie vao manomboka amin'ny herinandro miditra iny anie vao manomboka miditra ny mpianatra e. Dia noho izany hoe betsaka ny mpanao vacances mbola tonga mandalo. Fa nareo mbola afaka miditra. Ie, nareo miditra tsara. Nareo mbola afaka miditra fa tsy hoe. Eny zao sambatra efa niditra omaly. Sambatra izy izany. Manararaotra fotsiny aho satria misy mangataka ilay izy dia resahantsika na dia efa tsy dia Ny mercato aloha izany ho an'ny tontolon'ny baolina kitra any ivelany an, na ilay hoe fahafahana mifindra toerana dia androany no mifarana. Ho andrasantsika ny mahakasika an'i Mbappé. Mbappé! Mbappé! Ho andrasantsika hoe ho andeha ihany ve? Ho any amin'ny Real de Madrid ihany ve? Sa hijanona? Ireny efa saika raikitra daholo sa hijanona ao amin'ny PSG ihany izy? Madagascar raha mba mividy Ka tsy Madagascar la possibilité d'acheter quelque chose. Rainibozy a, tena ny budget amin'ny fanjakana ary ahiko mbola karamana. Ah, vazivazy zany. Entany Fosa Junior hividy an'i Mbappé. Sa entanina ny club, ireny zao anisan'ny club matanjaka ireny ekipa amin'ny Boeny ireny a, ny Fosa Junior. Mila voatsiary ny Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Manaja tompoko. Manaja e. Eh, miarahaba antsika rehetra moa izany. Inona moa ny mihaino ny fandaharana mba mandray anjara kely ao anatin'ilay fanabeazana araka izay fandraisana teo. Io resaka éducation civisme io Zokibe Rainibozy anisan'ny tena mba mitabataba an'io ny tena satria mampalahelo mihitsy ilay atao hoe fanabeazana sy fitezana ankehitriny eto amin'ny tanin'i Madagasikara fa tena very. Very tanteraka mihitsy ilay harena tokony nitezana sy nanabeazana ny zanatsika. Anisan'ny anankiray amin'izany ohatra ny lasa resabe ity resaka Barea, jerena tsy jerena, kianja tokanana tsy tokanana. Izay izany nampianarina aloha izahay hoe maneke fandaminana ary manoava ny lehibe anareo sy ny mpitondra anareo. Tsy manana firehana politika aho tompoko satria izaho mampitandrina ahy dia anisan'ny miteny amin'ny olona foana hoe ny mpitandrina, ny mpanao gazety, ny mpitandro filaminana tokony ho tsy manana an'izany firehana politika izany fa tokony mijoro ampovoany foana. Izay no tokony ho izy izay. Raha atao amin'ny teny baiko izy ry bandy akama dia hoe tokony mijoro ho neutre foana ny mpanao gazety, mpitandro filaminana, ny mpitandrina na mpitondra fivavahana. Mihozongozona mihitsy izay. Tsy tokony manana firehana politika ka tsy manana firehana politika, tsy manana firehana politika fa za dia mampianatra ny olona hoe manoava ny lehibe anareo. Ka rehefa misy fandaminana napetraka tompoko ny fahendrena tsara indrindra dia ny manaraka sy ny manaiky an'izay. Mino aho fa mba misy Malagasy manan-tsofina afaka mihaino tompoko dia mba mihainoa fa Raha vao mifanditra eto foana tsika dia mifapoaoa eto foana tsika dia ny hiafarantsika. Hiady an-trano. Hiady an-trano dia hifamono eto tsika. Tsy misy tombontsoa amin'izany tompoko. Mirary soa dia mankasitraka antsika rehetra samy tian'Andriamanitra indrindra. Misaotra tompoko. Marina 100%. Ho aminao anie ny fahasoavan'ny Tompo. 100% mihitsy iny a. Tena Ireny no tena olona mitaiza ny fanahy. Izay indrindra e tokony Andriamanitra tsy mba niangatra ka. Neutralité ny mpitondra fivavahana. Tsy miandany na amin'iza na amin'iza ny mpanao gazety. Mety fohifohy ihany raha ny lahy miarahaba anareo. Salama Marina izay tenin'ny ray aman-dreny mpitandrina teo izay fa le izy izany tsy teny baiko a fa teny frantsay. Fa tsisy baiko tsisy mibaiko intsony izany tsika zao miala tsiny ray aman-dreny a. Zay izany mba tokony mba ahitsy kely hoe teny baiko izay tsisy mibaiko intsony tsika. Fa miangavy antsika rehetra rehetra koa izany ho tony e. Io izany zava-misy io trangan-javatra efa nampoizina foana izao zavatra izao. Izany mihitsy. Mbola mety hisy ary io indray andro any fa dia mbola izao foana ilay zavatra ho any an-daniny sy ny ankizy any, tsy maintsy mbola hisy foana io. Fa dia mirary an'ilay mpijery fotsiny mba samy ho calme rangatsika. Na misy sanatria ny vava faharesena, baolina boribory io tsy misy an'izany tsy ho resy izany foana. Fa efa misy foana ny mpandresy dia misy ny resy. Fa tsika koa tsy natao handresy foana na hoe atao ho resy foana. Baolina io dia mirary antsika mianakavy fotsiny. Io averiko farany hoe tsisy teny baiko izany intsony. Marina izany. Ya, misaotra betsaka rangahy. Mankasitraka tompoko. Tena Ce que iny vous venez de aloha- dire, monsieur, ça ce serait un sujet à réflexion ou bien un sujet à discussion. Hein? Si on cite l'historique de notre politique et surtout la politique actuelle, il y a là quelque chose d'indépendance. Zay mihitsy ny professeur Rainibozy. On parle français parce qu'on ne veut pas que d'autres entendent. Mine, marina ny teninao hoe Mazava tsy zeny. misy olona tsy mety Mazava. baikoin'ny frantsay kanefa raha atao ny ady hevitra mbola mety hanaiky an'izay ve? Raha atao hoe fampietreretana fotsiny ilay izy, zay angamba ny dikan'ny teninao iny. Fa raha dinihiko ny fahazoana vahana ataon'ny frantsay amin'ny toekarentsika eto, ny fitrandrahana fotsiny na ny takalo ara-barotra, mbola misy ato ny manao hoe vidy siramamy nareo tsy izao ny vidiny io fa izao no andraisanay io, manaiky ianareo tsara tsy manaiky ianareo, à prendre, à laisser hoy izy ry Le zareo. tamin'ny herinandro nandritra an'ilay fisakafoanana maraina niarahana tamin'ny mpanao gazety notarihan'ny minisitra iny izany no efa misy ny ilay hoe arina arim-pitsinjovana e, arina fitsinjovana ho atao an'ny mpanjifa izany an, manomboka izao mahakasika ny resaka vidin'ny entana io izany e. Minisitra mihitsy no tao. Minisitra mihitsy no nitarika an'izay fotoana izay an, nitarika an'izay sakafo maraina narahana dinidinika ambany tafontrano izay an, hoe tsy maintsy ho ferana ireto ny vidin'entana arahana manomboka izao an, satria izao ny angalanareo anazy an, izao ny frais nitondrana azy an, izao izany ny Ity ny vidin'entana. tombom-barotrareo raha Ity ny haka ianareo. tombom-barotrareo an, izao izany ny vidin'entana fa aza ampitomboina intsony fa samy sahirana e. Fa eo Samy amin'ilay sahirana hoe, misy aloha. fanjifa tena lohalaharana izay, de première nécessité hoy isika zatra ny teny frantsay, fa na dia any amin'ny zavatra ho tafiana sy hitsaboan-tena aza ange ka mbola misy koa e. Misy mihitsy. Ny fampitaovana ny mpianatra Zay. hiditra mpianatra. Oh, ay, Ny anay zao omaly le sekolin'ny Zaho ianaran'le tena- zanaka anabavy zay tena miteny mihitsy hoe protège tsy maintsy ohatr'izao no vidiana. Za tena miteny an, ny anahy iny Hors Avintsoa, sekoly io. an, ny anahy iny Avintsoa tena mametraka marika manokana mihitsy ny fianarana misy anazy hoe ity an no tsy maintsy ka hividiana ity marika ity. Zay zany tsy fantatro hoe misy lafiny anankiray ilay izy mety satria ohatran'ny jerenao ilay kahie Amin'izay mora mba ihany mitovy lenta dia amin'izay daholo. mitovy lenta ihany. Raha sanatria nefa ianao tsy hividy mitovy amin'iny an, Dia mety mihafihafy ilay mihafihafy ilay zanakao. zaza na mety hisy hanindry koa ilay zaza hoe nareo koa miseho milay satria mety misy marika tsara noho iny. Tsara noho iny. Ohatran'ny sady Eo miaro eto manana sy nefa ange tsisy e. miaro. Allo, eny tompoko. Miarahaba antsika rehetra eto. Manaja anao tompoko. Miarahaba tompoko. Oui, miala tsiny mba saika hanome fijery anankiray fotsiny azafady. Tsy madio. Eny tompoko. Tonga amin'ilay présentation ny entraîneur Barea. Ah? Ah? Eny tompoko. Momba ny tenue an'ilay entraîneur Barea. Ay, hein, hein. Mba za zany mba mahita hoe tokony mba hisy fanajana ihany na devant ny ministre na devant ny président tokony mba tenue correcte tsy ohatran'ireny. Ia, ok. Ia, ah, ah. Zavatra tsotra angamba ny havaliko an'izy zareo vao avy nanao voyage e. Hein? Ie. Ty zao izy ty vao avy nanao voyage ry Classe zareo an, affaire. de angamba tsy, hein? Ny programme anie efa fantatra hoe tonga ny roplanina amin'izao dia raisin'ny président. Misy fotoana foana anie izany ny zavatra efa programme efa napetraka anie ireny fa tsy hoe tonga voyage. Dia ny joueur tsy maninona. Fa ny meneur kosa ny leader kosa no tokony mba petapetapaka. Ia, tapatapa. Somary Tsy dia miova be, mazava tapatapaka loatra ilay kely fa feonao kanefa azoko ihany azonay ilay ihany. azo ilay Azo zavatra amin'ny ankapobeny. tianao tenenina. Ah, ie, tsara ihany. Ia, saotra Iny tompoko. ange. Tsara ihany ny fanamarinana ohatr'izay aloha e. Tsy amiko aloha tsy hifanerena izany. Am-perinasa izy. Eny an-tanimbary eny eo mihoso-potaka manosy tanimbary, manao mamafy ketsa, manao an'ireny. Atao ahoana moa no tsy maintsy tonga dia hoe ilay hody any an-trano aloha vao handray an-prezida. Ah, ilay tiany tenenina hoe tokony hoe fantany hoe efa hiaraka sidina amin'ny filohan'ny Repoblika izy an. dia tokony tsy nanao an'ity fiakanjo ity izany fa hoe mba nanao akanjo Tolo-kevitra ny azy fa tsy fa tolo-kevitra eny entina fanamarinana amin'ny hampisorena tolo-kevitra ny olona azy indray fa izany. tsy hoe Salama izany tsy aza tompoko. atao mahatezitra izany ho an'ny olona. Allô. Ay, tompoko. Ha? Ha? Ohatran'ny tsy maka mora ianao a. Dia tapaka ilay izy rehefa avy eo. Nenahy zao Rainibozy sy Badakama tiako tenenina le artiste le mpihira le manao geste amina mariage reny, reny zao ny ahy mba hitako hoe tsara manao correct kokoa. Satria misy ny endrarahatra ny t-shirt kely fianina Ay, le fotsiny nefa mariage, ny le raha mariage, mariage kosa mariage aloha ny mba nenahy tsara, resahako a. hein, ie. Zay Fa ho raha an'le ohatra artiste hoe mpihira. Hein, fa raha ohatra hoe atsehatra tsotra ihany. Ohatran'ny ndry misy sisa hita zao tena tsara mihitsy le ty ry miandra le ty ninanaova la farany Fa tamin'ny le izy mariage zany hitako ty iny. tsy haiko hoe za marina ve nefa manomboka mankany amin'ny VTRA? Hatrany tsy mety amiko ry zalahy le manao tennis manao costard. Fa le izy lamaody. Lamaody le izy fa. Zalahy Tanzaniana mantsy no nahitako an'le izy. Rehefa mihaja, nazerina iny manao mihaja rehefa manao geste mariage Fa izy reny. moa milaza aminao fa tsy maintsy fitafina eoropeanina vao mihaja e. Ah, zay le tsindry e, zay le tsindry e. Oh, Ah. Malabary de efa mety amiko sa malagasy ko. Oh, Ie. Za te hanao an'ireny mihitsy fa zany hoe mbola tsy manana enti-manana fitanana malabary e, de tsy nanao aloha. Mba samy hiady hevitra isika toka efa ianao aza tezitra amiko a. De Rainibozy koa ohatran'ny hanambany ny resaka indray de tsy any tompoko fa Tsy any velarintsika ny hevitra ambony eo. Zao toka e! Live Prod manolotra anao Duo VIP, ilay fampiaraham-peo Body sy Njakatiana, ny alahady 5 septembre amin'ny 3 ora tolakandro. Fampiaraham-peo 70% hiran'i Body sy 30% hiran'i Njakatiana, ary ny alahady 12 septembre fampiaraham-peo 70% hiran'i Njakatiana sy 30% hiran'i Bodo, samy ao amin'ny CCSK Antanimena. VIP 50 000 ariary, réservation 40 000 ariary, billet 30 000 ariary. Partenaire Sotis Madagascar, boisson officielle Big, Tapakila, teo amin'ny Nectar Ankaditapaka, partenaire média RDJ, événement Live Prod. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Tranoko, orombatoko, simenitra Orimbato, safidy tsara ho an'ny fanorenana. Simenitra Orimbato, kalitao tsy manam-paharoa, ahavitana asa tsara endrika, maharitra sady mateza. Nice! Sady mirehareha mantsy efa vita malagasy. Simenitra Orimbato, hitanao eny amin'ny mpaninjara akaiky anao indrindra. Holcim, manorina mba haharitra. C'est la rentrée, donc je vais commencer par faire l'appel. La Ligue 1 Uber Eats. Présent. La Liga. Presente. La Première Ligue. Present. La Bundesliga. Présent. Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. N'attendez plus. Réabonnez-vous en avance et profitez immédiatement de vos chaînes bonus avec la nouvelle semaine généreuse. Les bouquets Canal Plus. Ay, ay, ay. Fa ahoana koa ty le ty e? Tsy androany mama. Ehe. Allô? Dorco. Mandeha mama. Vahaolana. Ino ty? Fidio ny tsara indrindra. Lama mamiratra, maranitra aok'izany, mikorisa tsara, azo ampiasaina amin'ny zavatra maro. Lama amin'ilay kalitao avo lenta. Dorco, mpanjaka amin'ny faharanitana. Dorco, hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur. Et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Sandahana et compagnie. À nos contrôles, équipe Pélican en position. Équipement prêt, paré à l'affrontement. Ianao koa hatramin'ny ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Pélican. Pélican dia fitaovam-pianarana avo lenta isan-karazany toy ny crayon de couleur, feutre, aquarelle, pinceau, cire, colle, stylo, gomme, ciseaux ary blanco. Mampiasa ny kalitao tsara indrindra miaraka amin'ireo fitaovam-pianarana Pélican fa fahazotoana mianatra tsy misy toy izany no miandry anao. Tonga vaingana ary any amin'ny tranombarotra lehibe sy mpanjinjara fitaovam-pianarana mahazatra anao. Pélican. Bonbon JB sy Lina milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon Opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke Masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary Pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Bonbon JB sy Lina milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon Opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke Masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary Pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok. Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Eh! Ianao io mba fetsifetsy. Fihenam-bidy na remise latsaky ny 60% be izao amin'ny zana-bola natolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy hisitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza melana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny 032 32 033 15 na manatona masoivoho na alefaso ao amin'ny Facebook Messenger an'ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao. Zaho dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Accès Banque, tsotra ery. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakotomamonjy. Raha naninona ny idiran'ny rivotra? Ie. Aie aza matahotra mihitsy fa tsy manaiky ko ka. Aleo nge ty. Ah, manambahiny isika tompoko ry mpihaino hajaina dia Tilitilio. Tily izy ireo, izy mianadahy ireo. Iza moa ny anaran-dramatoa? Chef ten. Ah, Filoha Tselaka Midoboky mpanazava. Tselaka Midoboky. Midoboky Hay moa misy an'izany anarana izany tokoa ve ny ohatran'ilay hoe ranga mifaka. Tsaroako manko izay sôva tsy mety izay hoe sôva momba ny vato. Mibidôka amoron-dalagna tsy manontany sahabo ny vato izay. Ka izay ny anaranao? Izay moa ny tily manana anarana. Le totem, le solon'anarana eo anivon'ny fikambanana. Dia raha Andriamatoa indray. Mpanazava izy dia za tily. Hay ve izy mpanazava e Claire. Akoma mizaha. Akoma. Fa tsy akoma mazoto. Akomba mazoto indray eny, za akomba latsaka be. Izy Hay! Ny le namanay izay hoe finaingo mahasaky. Fantatray. Mpanao hatsikana koa iny. Eh. Eto ary ny hetahetanareo mba ho henon'ny olona hampangetaheta azy koa. Ie, misy hetsika ny faritany Analamanga Atsimo, hetsika efa fatao isan-taona izy io. Dia any amin'ity taona ity hotanterahana ao amin'ny FLM Anosibe mitondra lohahevitra hoe Fetin'ny Soratra Masina. Tamin'ny herintaona moa izay tsy nankalaza noho ny fisian'ny confinement teto amin'ny nivo firenena. Dia amin'ity hotanterahana ao amin'ny FLM Anosibe amin'ny asabotsy faha-efatry ny volana septambra manomboka amin'ny 8 ka hatramin'ny 4 ora hariva. Ia. Dia ao amin'ny FLM hoy FLM Anosibe Fampiraisana. Fiangonana Loteranina Malagasy. Ie. Anosibe etsy Ankarakara. Anosibe. Eto Anosibe. Anosibe be Anosy. Dia andao indray ary ny akomba miteny. Akoma. Akoma. Aha, biby samy hafa izany. Biby samy hafa izany. Aha. Ah, le izy efa hetsika izany an, karakaraina foana araka ilay tenin'ilay namako teo. Ny mpanazava style zany moa dia mamolavola ankizy, tanora mba ho tonga vavolombelon'i Jesoa Kristy, olom-pirenena vanona dia andrin'ny fianakaviana. Ao anatin'ilay vavolombelon'i Jesoa Kristy izao za amin'izao. Satria rehefa mitaiza an'ireo ankizy tanora ireo izay a, dia tsy mitaizataiza fahatany fa tezainay amin'ny alalan'ny amin'ny maha kristianina moa zany a, dia ohatran'ny hoe bainga mivadika izay e, bainga mivadika ny jerena hoe ah reo fa tena mivavaka le ankizy a, reo fa voataiza ara-panahy ny ankizy. Dia ao anatin'ny famolavolana an'izay zany zay a, dia manao hetsika maromaro, izany hoe io fifaninanana fetin'ny soratra masina io a efa nandeha tany amin'ny faritra tany. Zay zany ny faritany ngeza be anankiray a, mizara faritra maromaro, dia efa nifaninana zareo. Dia omenay zany a fankasitrahana ireo ankizy ireo. Dia manao hetsika izay a, resaka varotra, sakafo a, dia eo ihany koa ny hoe fanomezana loka ho an'ireo ankizy ireo a, dia misy hetsika maromaro ohatran'ny hoe seho an-tsehatra ho atao a, dia omenay lanjany zany a le ezaka vitan'le ankizy. Ohatran'ny hoe karazana récompense zany. Récompense. Sady fety be mihitsy io. Zany e? Ie, misy mpilazantsara malaza tonga manatrika ny fety mandritra ny tontolo andro. Le izy moa zany tonga dia évangélique ranoray e. Ay. Zay no tena marina. Fitaizana ara-panahy. Fitaizana ara-panahy évangélique ra-, hono hoa eh, lasa indray ilay fanontaniana saika ho anontaniako teo. Sorato hoa, sorato hoa. Tena marina mihitsy, nisy zavatra saika mahakasika an'i Tily sy Mpanazava mihitsy, ilay zanako mantsy mavory kely. Ah. Eh, lasa alefa, alefaso aloha Rainibozo fa averina moramora eo iny e. Ny atrikasa no tena mampiavaka ny Mpanazava sy ny Tily, ao koa moa ny Antily raha any amin'ny sehatra hafa ny finoana katolika izany, misy sehatra asa sa dia hoe hampifaly olona fotsiny nareo sy hamohafoha ara-panahy ny olona izay manatrika? Sa misy atrikasa aseho anareo mihitsy hoe izany ny Tily rehefa miasa, izany ny Mpanazava rehefa mikatroka? Aha, hita mivaingana eo izany ilay porofo, satria hisy tele rahavavy sy haino aman-jery zany ho avy ao hanadihady a, indrindra ny tompon'andraikitra rehetra rehetra. Atrikasa, asa mihitsy zany no atao ao a, amin'ny hoe tsy maniditsidina fahatany fotsiny, ohatran'ny hoe deraina ny Tompo dia samy midera ny Tompo daholo. Amen! Amen! Aleloia! Ohatrohatr'izay ilay izy. Hitanao zany! Ein, marina fa hoe tsy mitory tsisy porofo tsika. Zay le fiteny. Fa tena fampisehoana mivaingana zany na tsapain-tanana eny amin'ny fiarahamonina le zavatra ho ataonay ao. Dia fivondronana ngeza be le ao amin'ny FLM. Fivondronan'ireo mpanazava style Analamanga Atsimo izay tena mivelatra be. Hatrany Imerintsiatosika ny. Hay, FLM le izy. FLM Nosy Be no hanaovana FLM le Nosy Be toerana. le toerana. Fa le Fa fivondronanay ao zany a, sady misy FLM, FJKM, FMTA, dia EEM. FPM mihitsy zany, ny fikambanamben'ny Fikambanan'ny FPM. Ah, ny anona mihitsy no tiako tenenina, ny fikambanamben'ny protestanta malagasy mihitsy zany. Ny fikambanan'ny fiangonana protestanta FF, FFP, FFPM. Eh. Synodam-piangonana aloha no tena Ay, synoda. voafaritra e. Satria misy protestanta mbola tsy ao. Aha. Ay. Dia izay le notononiko taminareo teo izay a, le efa mivondrona ao aloha amin'izao. Izay le izy. Ia. Resaka scouting manko no ahitako kely izy satria fantena matetika apetraky ny olona foana hoe aza manao scout zany ity fa be dia be ny sedra tena iainan'ny lahy ao anatin'izany, ny ataon'ny boritana hono ialahy dia mifanenjika eny amin'ny fasana eny dia ampitahoriny zalahy eny ananiny eny, ahoana indray ny mahakasika an'izay zareo satria be dia be mihitsy ny olona miteniteny an'izany, eto manko nareo mba hoe tena ao anatiny mihitsy. Tena misy izany resaka izany ary efa hatramin'izay. Asaina Andraso aloha le resaka. Fa tsy hoe boritana. Ie. Tena misy izany fa izao fotsiny e. Ho an'ny olona tsy dia tena nilona tao anatin'ny skoto a, no miteny an'ireny. Ary tena mieritreritra mihitsy, ah le miogaoga ireny, manao vakivaky sôva, mihazakazaka any anaty fotaka, mampijaly tena, fa misy zavatra ratovina be ao e. Tena misy zavatra ratovina be ao zany, tena mitaiza. Na ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy indrindra indrindra. Zany le mihira le lasa babakoto i Mowgli. Ie, fomba fitaizana daholo ireny no tena marina. Fa ny fiainana koa tsy maintsy misy sedra. Tsy maintsy hoa. Omanina ny ankizy hiatrika fiainana, zay le izy, amin'ny alalan'ny fitaizana, fomba skoto le izy. Fomba skoto zany le izy fa tsy hoe Tsy hoe fampijaliana be akory. Fampijaliana, tsy Sady ohatry- skoto indray andro, skoto mandrakizay, tsy izay moa. Mm. Dia hitanareo amin'izao izay izao moa izany. Ia. Ah, eh, Hono hoa, io hetsika ataonareo io, le daty moa avereno, avereno, avereno. Efatra septambra. volana septambra. Septambra. Amin'ny sabotsy izao. Ah, iny sabotsy izao. Tontolon'ny andro io, ah. Tontolo andro. Dia io misy tantirakitra sa misy fidiram-bola, vidim-pidirana sa ahoana? Amin'ny maha hetsika any am-piangonana azy, hetsika soratra masina, hetsika ara-pilazantsara ihany koa, hetsiky ny aim-panahy dia fanompoam-pivavahana nanokafana an'ilay izy. Dia rehefa manao fanompoam-pivavahana moa izany dia misy foana ny rakitra izay tatazana. Fa Izay fotsiny, tsisy vidim-pidirana fa tsy ka. misy ny hoe Ah, ity efa tapakila. lazaiko teny aloha kely, tsisy Ah. tapakila. Ah. Fa misy ihany koa izany ny varotra izay atao. Ny hetsika moa izany mbola misy maromaro no atrehana na dia nisy koa ary ny confinement teo iny nampijanona kely ny fanabeazana satria tsy afaka nifampitakosokosona teny fa fantatsika fa raha vao ny skoto mpanazava style izay manao hetsika dia tsy maintsy mivondrona. Dia somary ohatran'ny hoe manomboka efa misokatra isika izao. Izany hoe ny Araraoty mihitsy aloha. Izany hoe ny Dia nanokafo. Mbola tsy mihoatra ny manaja foana ny geste barrière sy Fepetra ara-pahasalamana. fepetra ara-pahasalamana fa ezahana tanterahina le izy. Dia misy ihany koa izany hoe fitadiavam-bola amin'ny resaka varotra, sakafo ao anatin'io. Fa raha ilay tena hoe ohatran'ny hoe izany hoe fampisehoana mivelatra tsy dia tena any loatra ilay tanjona fa ilay ara-panahy no tena fotosana. Fotosana. Efa naka lalana tany Fetisy amin'ny kafina re filazantsara. mamory olona. Eny hoa, efa naka lalana tany amin'ny anona Izay no nahatonga an'ilay izy nataonay 4. Tsy natao an'le amin'ny alakamisy. Tsy nataonareo alakamisy. Faharoa volana. Tsiahivo ary amin'ny ankapobeny ny tena votoatin'izay zavatra tokony hitranga amin'ny sabotsy, manomboka amin'ny firy, aiza, dia izao sy izao avy ny zavatra mafana sy tena ahazoana ny aim-panahy. Ie. Ny hetsika Fety ho Soratra Masina faritany Analamanga Atsimo dia hotanterahana ny asabotsy fahefatry ny volana septambra izao, manomboka amin'ny 8 maraina ka hatramin'ny 4 ora hariva, ao amin'ny FLM Anosibe, andraisan'ny beazina, ny mpiandraikitra, ny filoha ary ny komitim-paritany rehetra anjara, izay hanasana mpihira ara-pilazantsara manatrika ny hetsika. Hosokafana amin'ny fanompoam-pivavahana izy io dia marobe ny hetsika izay hotanterahana dia manasa antsika rehetra, manasa ny isam-pivondronana rehetra ho tonga maro, dia tsy ho adinontsika ihany koa ny mitondra ny rakitra dia manaja ny fepetra rehetra ara-pahasalamana. Entana moa izany ilay izy e, entana dia tongava maro, indrindra ho an'isika tily sy mpanazava eto Analamanga Atsimo. Sao dia adino, manao fanamiana. Manao fanamiana ara-dalàna. Ie. Iny moa izany efa mandeha lojika mihitsy iny ho anay rehefa misy hetsika atao, mampipoitra hoe io fa tena skoto izahay. Izany ny mpanazava sy ny tily efa mihetsika ary manara-dalàna. Tsisy adino. Tsara. Allo, allo. Tsisy adino an. Tsisy adino. Dia mirary fahombiazana ho anareo re. Ilay loso mikisaka ity. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Eny tompoko. Izany, baptême poêle. Ilay loso mikisaka. Ah, l'escargot. Fantatray koa iny. L'escargot qui rampe. Oh là là. Daholo ireo izany hoe ny fantatry ny skoto izany fa za fotsiny tsy nanao tenue raha ny tena marina noho ny antony ara tamin'ny mbola ankizy, fianarana, ray aman-dreny. Za dia sakaizan'ny skoto mandrakizay mihitsy. Sady io rery sisa anisany raha ny structure na ny drafitra skoto ihany mbola tena anisany ametrahako fanantenana ny ankizy malagasy sy ny tanora malagasy hanana fefy amin'ny fahaiza-miaina hendry ary hanana tady hosintonina miakatra ny tendrombohitra. Satria ny fitaizana skoto mitaiza ny ankizy amin'ny toe. Lahy sy zy. Lasa nikisaka ilay loha. Ah, Zay angamba fenofeno daholo izy zay fa dia fotoanantsika koa moa voafetra dia mirary fahombiazana ho anareo. Mankasitraka ny RDJ nandray anay, Indrindra dia mirary fa soa. fanomanana ny anareo taniketsa indro io. Sefo kri kely e, sefo kri kely e. Tsy kri fa ika. Ya, sefo kri kely. Mpanao rugby mantsy zay dia zay tsy afaka mika raha tsy sokajy feno. Ay! Tsy nisy le ika zany. Eh, tsy adinontsika. Tany ny finoana ho ampinga. Zay zany. Tany ny finoana Tany ny finoana ho ampinga. Zay mihitsy. Misy C'est pas sûr, fampitam-baovao vao mafana be milatsaka ity ny alakamisy 2 septambra 2021 tolakandro no ho tanterahana ny lalonana ara-panjakana fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny kianjaben'ny Barean'i Mahamasina. Amin'ny firy tsara be? Amin'ny 2 ora tolakandro no fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny kianjan'ny Barean'i Mahamasina. Hanatrika ity lalonana ity ilay kintan'ny baolina kitra iraisam-pirenena Samuel Eto'o. Ny hariva amin'ny 7, ny lalao nihaonan'i Bénin sy i Madagasikara. Ny sabotsy 4 septambra tolakandro kosa no Atao ny lalonana goavana fitokanana amin'ny fomba ofisialy ny kianjan'ny Barea miaraka amin'ny vahoaka sy ny ekipam-pirenen'ny Barea. Tsy fantatro aloha. Fandaharam-potoana. Fandaharam-potoana fa raha ny fahalalako an'izany ekipam-pirenen'ny Barea ny sabotsy izany efa tokony tsy eto an-toerana intsony ireo amin'izany satria efa hiatrika ny match amin'ny Tanzanie. Any efa tokony efa any Tanzania zany e, haha, ia, ia, tsetsatsetsa tsy aritra iny, ie. Dia miverina amin'ny efa voatsidik'i Goth teo hoe ny fahalasana ny ray aman-dreny be eo amin'ny mozika ny kalo, dia ny fahalasana ny Gaston Gaston Ndrenony teo amin'ny faha 85 taonany, ny nofony no indro lasana fa ny fanahiny dia eo satria aingam-panahiny nanentana azy namokarany an'ireny kalo isan-karazany ireny ary dia ho tahiana anie ity ho fitahiana anie ity fahatsiarovana azy ity. Mahatsiaro ny hirany anankiray ary bandy akamba ry Godard ry Antsa, Gody maheno koa angamba ilay hirany anankiray izay tena raisiko amin'ny lafiny tsara hoe mankahery ilay izy, mampitraka ny olona sahirana sy ao anatin'ny fijaliana, ilay manao hoe manirery, toa very, sentosento, vetsovetso mitambolona toa mitolona. Kanjo kosa dia nisosa ny fotoana manoloana, tonga ny andro, ilay masoandro mampifaly ilay nijaly. Toko ho antsika izany tompoko, navelan'io olona ray aman-dreny io ho antsika miady amin'ny fiainana, aza mba kivy amin'ny fiainana. Misy hiran-dRanini, misy hiran'i Kika ve noforonin'ny dadany Gaston Andrianio, ny hiran'ny hiran'i Nini? Nini matetika tsy fantatro aloha, za tsy Ohatran'ny raha tsy mahafantatra diso fa tadidy aho, enga anie ohatran'ny efa Nini. nisy fotoana Nini niteny hoe misy hiran'i Kika izay hoe ye zalahy e, e, aiza nareo e, Inona mikopak'elatra, ohatran'ny raha tsisy aho ohatran'ny niteny nisy mo- nisy fotoana Nini niteny hoe Iny e, Nini nefa indraindray mba tonga eto ihany izy rehefa misy fampisehoana omaly iny dia io izy ho avy eo izy e. Aha. Amin'ny firy moa izy iny? Lany ny crédit any ilay loso mikisaka teo kay. Ay! Ka ry zareo tily sy mpanazava aza efa Saika lasa. anontaniako an'ilay namana Efa lasa. le hoe Efa lasa. ny fotoana nanokana teny amin'ny tranom-bitsika nanao ahoana mbola tsy nahita sary aho aloha. Ay. Ankoatr'izay moa izany azon'ny bandy akama sy nareo an-tsaina ihany ny ketriketri-dohako ato eo am-pahainoana zavatra be dia be. Ka zao e, ny anah aloha zany ohatra baolina kitra zao a, eo nareo ry namako, mahakamo ery le maheno an'le aoka tsika ho tony, andao rangah ny gasy tsy hampiasa an'izany tsony a. Hitanareo? Marina izany e. Mangataka antsika ho tony, ohatran'ireny hoe hisy bomba hilatsaka, ohatran'ny hisy, le baolina kitra ve rangah lasa ampiasana an'izany? Aleo ny 91, 2009, 2002 sy ny tetezana Brickaville sy ny Fatita no hanaovana an'izany e. Za zany lasa kirikiriana ao anatin'ilay izy a, miala tsiny. Amin'ny fitiavako baolina, amin'ny fankafizako Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Samuel Eto'o raha ho avy izy, Roger Mila Tapadou, ny Barea. Zao akanjon'i Eric Rabesandratana, miala tsiny amin'ilay namana teo aloha a. Fa izay zavatra izay kosa aloha izy ahako hoe bon, sady te hiditra zany tsy te hiditra ao anatin'ilay izy tsina satria anie ny manahirana be koa aloha izy e. Ilay nisy niteny teo e, hoe tokony manao tenue ohatran'izao sy ohatran'izao, iny aloha. Eny, aleo teneniko tsotra tsy ombona kevitra le remarque, tsy maninona. Fa afaka mandray izay te handray an'ilay izy raha ohatra ka izay lafiny izay an, parce que le problème est ailleurs. Azonareo an? Fa tsy hoe l'habit ne fait pas le moine. Tsy ny akanjo te anaovana. Fa hoe manao an'ilay ohatran'ny survêt short Eric Rabesandratana dia. Ny sasany miresaka baolina kitra fa ny roa-patelon'ny olona manao commentaire dia hoe mila mikotrana elah, elah ry ngoza be sy sisa. Tsika rangahy tena mololo a. Tena am'zao a. Misy ho tezitra indray Ragoty a. Ragoty a. Ah, le zavatra hohaniny indray no teneniko ry Godard. Ay! Ragoty a. Efa le zavatra hohanina. Misy bado mpanao gazety akama be zay hoe Ranona Gram zay raha maheno le izy zao fa tena coller-coper amin'ny Rabe a. Ia na ny Habe ary. Na ny Habe any ary. Dia io nge le tonga le mifanalana e. Efa hitanareo hoe Arsène Malabary, efa hitanareo ry Tipe, efa hitanareo ry Gottlieb e. Firenena tsony. Depardieu. Eh, fa le izy raha ohatra ka eo ny mpankafy baolina kitra rehetra, tsy hoe akory hoe dia loin de moi l'idée hoe hanipy vato anaty rano indray. Manirikiry ihany ange le zavatra mitranga isan-karazany. Dia avy eo misy voa mafana indray hozy ry Ndrenabo, dia avy eo dia any indray dia manaova tolona nareo ry Ndrenabo fa. Zay zany an, enga anie mba handeha tsara fotsiny ny baolina, dia mandeha ny baolina, dia mandeha ny baolina. Ny zavatra tazako zao an, dia misy fampilazana aloha izany amin'ilay taratasy nalefan'ny Fédération tany amin'ny can, caf, caf. Nisy vaovao nalefan'ny Bandikama Andrianabo teo. Misy ny interprétation ataon'ny groupe samihafa. Dia misy taratasy ao navoakan'ny Fédération. Hitako iny Taratasy kely dix lignes. Dia tsy olana fa amiko rehefa baolina kitra no resahana aloha, caf, fifa, Fédération ny ahy. Hum ao misy Bekoto Raoul, misy an'i Fred, an, misy an-dry Josy, an, zao rehetra rehetra zao rehetra rehetra zao, baolina kitra izay resaka izay. Ny ankoatran'izay an, hay mbola Manchester United indray ny ankoatran'izay. Dia enga anie amiko an, amin'ny vaovao momba ny baolina teo an, voantsika hozy aho, io ilay tenenina an, voantsika 2-0 na 3-0 an, Benin, raha mahafaty izy mahafaty ray tsy olana, fa zao marina indray ny tenenin'ilay namako teo hoe mety hisy faharesena ange hoe aoka tsy hampifandraisina amin'ny zavatra mitranga rehetra koa ny faharesena fa ataontsika analyse technique, tactique, analyse humaine ny zava-misy, sao heverintsika fa mampilamina be ny baolina kitra antsika ity zavatra rehetra ity, ok? Ok. Dia eo zany aloha zany ny hoe tsy araka ilay zavatra fa za mahita hoe feheziko amin'ny hoe comique e, comique. Dia manontany kely ny namana rehetra ao aho dia mba mangataka vaovao momba an'ilay deuxième dose e. Misy numéro manko ny carte-ko ato dia misy numéro nomeko an-dry zareo any tamin'ilay première dose-ko. Mba omeo vaovao haingankaingana zalahy fa tena efa tsindrin-daona be ny soroko a. Ry Sanda Mozika efa mimeme fotsiny ato hoe aiza ny an'ilay. Ok. Zay angamba ny Tsy ho ela fidirako amin'ny androany tony maraina fa ny voan-dalana rahampitso e. Sûr a. Inona no tianareo, bonbon coco sa coco bonbon? Sa Coco poulet au bobo. sa Coco miso bobo. coco sa sa Bonbon pas de bobo. Sa Gino coco? Gino coco mety jiaby e. Ah, sa eny e. Bobo coco. Mangataka anareo ho to. Dia mankasitraka e, mankasitraka. Ok. Eh, za momba ny baolina kitra, ankoatran'izay tsy rarahako. Zay mihitsy. Dia aza Le hoe adino. mangataka anareo tony anie zany ialana amin'ny hoe calme aloha, Calme aloha e. fotsiny aloha, calme OKLM fotsiny zany aloha. le izy. Dia aza adino koa ry Rainibozy Mpandiakama fa misy ny cabaret izay iarahana amin'ny Fanilo Poppins, Ina, Mbola Talenta ny zoma izao manomboka amin'ny 7 ora eny Sabotsy Namehana ao amin'ny Mozikaly. Le eo akaikin'ny pont io moa zany misy an'izy io na le tahatezana ny fotoanantsika tahatezana. Iza moa zany tetezana sa tahatezana? Izy teo zany hoe tetezana amin'ny 7 ora hariva ao amin'ny Mozikaly Sabotsy Namehana. Agenda, ah, tsy manana, tsy mbola misy agenda sportif miainga mihitsy e. Ny ahy ange tonga ho aho dia kotrana foana ny miainga eo e. Tony zavatra tony ve efa hita sa mbola tsy hita foana? Ohatran'ny tsy hay, tsy hay aloha ireny na efa hita e, hein. Fa ny manodidididina ny rehetrarehetra ho an'ny baolina kitra fotsiny izany an, lasa ohatran'ny hoe zay aloha izany izao no malaza e, hein. Zay no malaza fa mahafinaritra anahy koa nahita an'ity hoe nanao relève i vehivavy ity ny GNBC, GNVB. Ny volleyball ny gendarmerie. Fa nijery afro basket aho zalahy omaly, omaly aho vao nahavita nanaraka a. Tena henjana le niveau e. Tena henjana le niveau an'ilay i Angola sy RDC no match Henjana ka. nijereko omaly a. Efa henjana le niveau a. Ie. Tsy omeko tsiny zany aloha tsika raha hoe tsy tafakatra tamin'ilay phase finale ny Ny inona izany Rainibozy? Inona izany e? Ohatran'ny mahatsiaro an'i Gaston Andrianono hoa le Ay, le téléphone dia mandeha ho azy. Izany e. Iraintsika izany rehefa avy eo. Finoana mpino kely kosa. Rehefa manakaiky ny famaranana. Ah, manakaiky Dia ny nijery an'ilay famaranana niveau hoe normal be tsika. Tsika mantsy tamin'ny fanintsanana tamin'ny 2020 angamba raha tsy diso ny Afrobasket sahirana. Sahirana ka. Hitako mihitsy hoe sahirana tsika dia Fa ny normal ankizy be mahay tsika ihany raha koa. ohatra ka. Ka tsy mila nisy fotoana efa tafaresaka tamina mpanazatra aho koa anankiray a, mahakasika ny basket, inona marina ny olan'ny basketball, dia niteny hoe be dia be mpandekama ny zavatra Ny olana amin'ilay izy. Tsy mbola zavatra miandry antsika ao amin'ny tontolon'ny basketball hein, mbola be dia be. Ny entrainement kosa aloha hitako hoe efa manao tsara daholo mihitsy ny ankizy na le isak'alahady aho mahita ankizy tsy ao anatin'ny ekipam-pirenena akory fa le mba manala azy le lahady hariva ireny manao entrainement fa misy tena mahay amin'ireny ry bandy akama. Fa tena rarakivy fotsiny aho zany eo am-pijerevana an'le eo anoloana an'le. Manao makasi-posy dia tsy rarakivy. Tena oay le ty tsy mbola mila ezaka be, za tsy manakivy raha hiasa na tena tonga dia mahitsy be amin'ny teny a. Tsy manakivy aho fa mbola mila ezaka be fotsiny. Mila ezaka aloha e. Ny afro, ny basketteur-tsika ange efa nanao can afro basket moa ny anarany any amin'ny Afro. Hein, efa niatrika foana e, hein. Fa mba hahatsara hatrany izany an, dia mila manova rafitra koa tsika amin'izay rehetrarehetra izay ao ny tontolon'ny basketball. Ho an'ny baolina kitra verena kely hoa an, fandraisana anjara fanintelony ngamba ny fifanintsanana eran-tany isam-bondrona, ny efa hitako a. Hein, Efa qualifié tsika tamin'ny éliminatoire ny mondial zone Afrique tamin'ny 93 hiatrika ny mondial 94. Efa niatrika ny fifanintsanana antsika zany satria alohan'ny, marina le tenin'i Anise omaly iny hoe tsy ny rehetra no tafiditra hiatrika an'izany fifanintsanana andehanana any amin'ny mondial izany. Tsy ny rehetra mihitsy. Tombony lehibe ho an'i Madagasikara hoe tafiditra ho isan'ny. Fa izay mandresy ihany. Misy fifanintsanana mandeha, misy ny premier tour, misy ny deuxième tour, deuxième tour tsika izao io a. Dia tsy ny rehetra, jereo tsara e, mitsotra kely e, io Comores manao CAN angaha Comores tafiditra ao anatin'ilay éliminatoire e. Izay zavatra izay mba tsara ihany ny mitondra Mankasitraka anao Bandy Akama nampahatsiahy an'izay aho fa ny fanohanantsika na dia hoe amin'ny fo sy fanahy fotsiny aza fa tsy afaka manatrika amin'ny vatana moa ohatra sanatriavina izany dia ity ary hira tsaroantsika momba ny Gaston Andrianony. Manana kely fotoana hanavetivety anareo Hafaliana, haravoana, isorohany mitora Veloma indray andro any Hiverina izahay Hirahira, kalokalo Fanaovam-beloma moa izay hiran'i Gaston Andrianony izay dia ny fandaharana ihany koa manao veloma antsika kanefa misy hafatra kely eo ambany akamo. Ino ino izay hafatra? Ah, tsisy tsony, tsisy tsony. Ay, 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 Aza miodiody amin'ny Mahamasina fotsiny fa manjary miantso antsika ho tony e! Calme e! Calme aza miodikodina eny fotsiny fa le iodikodinana eny tsy hanao inona akory fa hanao homologation CAF. Bisous daholo tout le monde. Veloma! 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 Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona.